Zay. Dia izy zany ezahanay zany na mihefafapohany mpakafy rehetrarehetra ny tsirairaiky, na ny mpakafian'ny Jakajina, na ny mpakafian'ny Oliva, na ny mpakafian'ny Parsonozaka, na ny mpakafian'ny Ariana, na ny Antontompa, na ny Ndili, na ny Manty, ny Anjara rehetrarehetra, dia manasa anareo fa hetsika hafinaritra izy ity satria voalohany indrindra angambany a tamin'ity taona ity ny hoe isy artiste maro be ohatrandreo hiakatra siana ary mety haritra entre adiny telo na adiny efatra mihitsy angambany vita izy ity fa manomboka amin'ny roa tolakandro manomboka pile tsika satria tsy maintsy tsisy resa be fa vetabe le hira hoe raha miaramira ma tsy maintsy misy fiarahana dia mia zany hoe Oliva zany mirany hirany a tsy ho ampy le fotoana iraiky daholo ny hirako fa samy fidiny koa zany zay mba ohatra hoe mety le angatany be dia be ny olona mangataka an'le ireo hoe zao atao dia bon ezahana hoe amefafapohan'ny olona tsirairay avy zaka zany ira eo amin'ny folo eo a dia parsona koa torak'izay ary ihanyna eo amin'ny roa na telo angambany izy natao tontompa paray dia lilisy manitra sy njara moa zany efa miaramira amiko fa misy olona mahafantatra an'la hira zay tsy mahafantatra moa dia tongava soa fa ataoko fa ho afaponareo zany hoe le izy zany misy dio anjareo misy dio anay sy anao ny hira manokany zareo zany hoe misy hira hiarahanzareo manao anatin'le izy amma hoe trio unity an'le mpampisehoana dia misy samy manao ny hirany sy mpandeha fanotrona izay zany tena marina fanotrona zay zay tena titre an'le izy tena izy tsy tokony ho trio mihitsy le tena titre fa hoe ny fanotro izyzanyvokatrafi zany hoe mba etsika faharoa nataony Olivy io dia zay no nanafarako an'reto artiste marika namako reto hoe mba ampior zay lahy fa hoana no tsika izy moa tonga dmaaktoly zay fa manantena ny mpakafio ho avy marobe fa hitako fa tsy anenina ro a zay ho tsy tonga aloha dia mety anenina satria tena etsika afinaritra be ty za tsy teny manjary teneko eto daholo manjary tsy surprise zony fa aloha tsika miona amin'la 17 misy etsika hafa be akoatran'io akoatran'io le 17 ya akoatran'la 17 zany any 22 ah zany manao concert cabaret koa any a tamatavy dia ho an'ny olona any tamatavy zany rehefa miomana fa ho avy any a Oliva au grand complet zany ho avy any fa tsy miaraka amin'ny lafo zany fa dia zarery zany miaraka amin'ny ekipako zany a tamatavinay le 22 novembre fa mbola tsy antsika aloha valoha aloha masana tsara le 17 zay mbola misy fantanina misy fantanina de